Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina, ny sabotsy folo desambra 2022 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alahady 11 desambra 2022 amin'ny enina ora maraina. Tsy misy hatrany ny filazana fampitandremana amin'ny haavon'ny alon-drano. Na izany aza dia entanina hatrany isika mpampiasa ranomasina eny amin'ny morontsiraka mba ho malina. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est, hanorana tandrifin-drahona. Ho avy atsimo amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, 1,4 hatramin'ny 1,8 metatra. Cap Est hatrany Mahanoro, hanorana tandrifin-drahona, mety harahi-kotroka indraindray. Ho avy atsimo amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hihena miandalana izany rivotra izany any avaratr'i Toamasina ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora any amin'ny faran'ny fe-potoana. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,3 hatramin'ny 1,8 metatra. Manoratra ny Taolagnaro, hanorana tandrifin-drahona mety harahi-kotroka indraindray. Ho avy atsimo amin'ny ankapobeny ny rivotra ny any avaratr'i Vangaindrano ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray fa ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ny any an-kafa ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, 1,4 hatramin'ny 2 metatra. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie, andrahona vitsy. Ho avy atsinanana ny rivotra, ka ho 28 hatramin'ny 46 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, 2 hatramin'ny 2,4 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent, andrahona vitsy. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra any any atsimon'i Toliara, ka ho 37 hatramin'ny 46 kilometatra isan'ora. Hahatratra 55 kilometatra isan'ora ny tolakandro sy ny alina, fa hiovaova ny fisiokan'ny rivotra any any an-kafa ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray. An'Onjabe ny ranomasina, hahery indraindray ny any atsimon'ny Ankazoabo. Haavon'ny onja, 1,3 hatramin'ny 2,4 metatra. Hahatratra 2,6 metatra indraindray ny any atsimon'ny Ankazoabo. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André. Andrahona, mety arahin'orana tandrifin-drahona indraindray ny morontsirak'i Melaky. Ho avy atsinanana amin'ny ankapobeny rivotra ny maraina ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora fa hiodina ho avy andrefana amin'ny ankapobeny rivotra ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora ny any atsimon'i Morondava. Adin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, aotra faingo enina hatramin'ny iray faingo iray metatra. Cap Saint André hatrany Analalava. Hanorana tandrifin-drahona mitsitokotoko, ho avy atsimo atsinanana na atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray, vao avy avaratra na avaratra andrefana ny rivotra ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray. Ho toy ny ranomasina, haavon'ny onja, ho latsaky ny aotra faingo dimy metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre, hanorina tandrifin-drahona iray kotroka. Miovaova ny fisiokan'ny rivotra ny maraina ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Vao avy andrefana amin'ny ankapobeny ny rivotra ny tolakandro ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray. Ho toy ny ranomasina, haavon'ny onja ho latsaky ny aotra faingo dimy metatra.